Alina mainty. Alina mainty. Tantara nosoratan'i. Aloka Tefison. Ireto avy no hanomehana ny tantara. Aline Sofarantsa. Mamitiana Jeremia. Tania Andriamaharo. Mirado. Ary Fanilonandrianina. Fa inona lesy ny tena olana ao e? Hmm. Toa ireo zalahy mihodinkodina eraka ny trano fotsiny ka. Tokony efa ho any amin'ny carrière ange lesy tsika izao e. Raha mba fantatra elah mantsy ny tena olana. Hmm. Tena olana goavana miankina amin'ny fidiram-bolantsika mihitsy. Izany dia hampitombina ny saiko amin'lah. Tsy azoko lesy ry Bainina. Izany e. Fa ahoana e? Inona izany ny zava-nisy? Azao e. Hmm. Misy blème lesy ny carrière ambaditsika. Misy blème. Cause ve? Ah. Fa blème ohatry ny ahoana lesy izany? Hazavao tsara aloha fa tsy... Tsy haiko aloha izay tena antony a. Hmm. Fa herinandro izay a. Dia tsy nisy nahita vady intsony ny mpitrandraka ny vadintsika tao. Ka izay anie izany lesy no nampimenomenona ny zalahy omaly hariva iny e. Eh, ahoana ahoana? Dia inona moa izany no ataontsika amin'izany e? Sady za koa tato ho ato zao tsy tafanandrary signature mihitsy ko. Variana nanao raharaham-barotra tamin'ilay vazaha antsoina hoe Assis izay e. Dia ahoana no atao? Tena henjana be aloha ity e. Hum, tsy maintsy ho any amin'ilay rangahy mahay zavatra iny aho. Hum. Ilay nalehantsika tamin'ny vao nanomboka nanokatra ny inona moa? Ilay fitrandraham-batsika iny e. Tadidin'i lava iny. Ah, tadidiko ilay. Ay, Rakoto no anaran'ilay ingahy iny. Ay, ay le mpimasy iny e. Mpimasy moa zany izy iny? Ie, ie. Ah, mety tsara mihitsy izay ka. Dia aza andrasana ela anefa izany e. Dia ahoana anefa nandaovana ny karaman-dry zalahy? Mpimasy mahay zavatra mantsy iny rangahy iny e. Izay aloha no raha milaza ny olona. Mino aho fa hahita vahaolana amin'ny carrière-ntsika lesy izy ah. Fa zao, mbola tsy mandray karama aloha izany ry zalahy e. Hita eo amin'ny herinandro manaraka eo. Zay nge lesy ry be toa. Ah, aleo amizay lesy samy mamonjy ny vidintsika dia samy mamonjy ny raharahany. Ah, sûr lesy e. Ah, ok lesy. Aleo tonga dia ho any amin'ny garako tokoa. Raha tsy diso aho dia ity ilay toerana misy an'ilay mpimasy antsoina hoe Rakoto an! Hum. Efa ela koa anie izay no tsy nandehanako taty izay e! Any ka atao niova hatramin'ny toeranako. Efa misy trano miorina manodidina ny tranony. Humm. Ilay tranon'i Ingahy Rakoto aza ity toa efa haolo be ko. Izao ve tsy atahorana rehefa misy rivotra sy orana? Raha izao no avy ny cyclone tsy hirodana ity. Humm. Aleo tonga dia handondona ka. Eh, tonga dia midia ianao ry tovolahy. Efa hita amin'ny masina ato izao ny endrikao. Oadray! Tonga dia hita aloha izy. Nefa anie vao aty ivelan'ny varavarana. Oadray! Maso marina tokoa moa tiako. Izany ve dia mampiakany ahy. Hum, hiakatra amin'ity tohatra ratsy be ity izany ako. Esory ny kapa. Tena esory eny ambany any. Tany masina io idiranao io. Ah, azafady re tompoko fa tsy tadidiko ah. Ao fa esoriko aloha ity. Ao. Hum, dia midira amin'izay ianao ry tovolahy. Hum, eh, eh, mipetraha etsy. Misaotra tompoko. Ho tsy sasaka ny volony. Ny tarehiny amin'izany efa kentrina be. Efa ela marina moa izany tsy tadiako. Ee, telo taona lasa angamba iny raha tsy diso aho. Fony izay solanga nanokatra an'ilay carrière. Hum, toa variana be ianao izany ry tovolahy. Eh, inona no anampian'ny masony anao? Inona? Zao re tompoko ny adinihako io a. Eh, mihena anao ny masony e! Eh, ary soa malaky! Dia izay tompoko ny anton-diako a. Inona no azo atao mba hanarehina ny kariaran'ny fitrandrahana vato io? Efa ho tapa-bolana eo izay no tsy nahita vato intsony ry zalahy mpitrandraka mpiasanay mantsy dia mody maina foana isan'andro. Hay ve ka izany e! Aa, aleo aloha jerena. Aza manahy ianao fa tsy zavatra tsy hay masina izany e! Tao, apetraho eto aloha ny vola tsy ho vaky e! Hum, ataovy eo. Ity ary tompoko, ity. Dia mba jereo eo ny tokony ataonay ry Monsieur Rakoto, mba jereo eo. Hum, ao ary fa ampijerentsika masina e! Masina! Masina! Poa! Poa! Masina ozy! Tonga eto ity zazalahy ity mba hanontany aminao izay tokony hatao. Ee, tsy mahita intsony ny harena izay tadiavin-dry zareo. Inona ny ataony? Inona no antony mampiafina an'izany? Eo vahaolana izy. Ee, toroy azy izay tokony hatao. Anao ny harena, anao ny fahalalana ka asehoy eto ry masina. Asehoy eto ny marina! Asehoy! Mangitangitaka ilay rangahy. Jereo fa ohatran'ny hoe miresaka amin-javatra tsy ilaina izy e. Ie, dia jereo fa miteny amin'ny teny tsy ireny. Mampatahotra sady fetsy ny marina. Feno karazana tapa-kazo maromaro avadibadiny eo alohany. Ie, ao anaty Iny, heno fa mitodika aty amiko izy. Hum, ka izao no hitako sy nambaran'ny masina teo ry tovolahy. Ie, ahoana izay tompoko? Somary entankentrana ihany fa mino aho fa vitanareo e. Eny e, mino anao aho tompoko, mino anao moa izany fa tsy hoe mino anao e. Eny e, mino ihany koa moa izany. Izao ary e. Nisy nanota faty ny toeram-pitrandrahana ireo vato ka nitaky zavatra mba hamelena azy amin'ny hasiny taloha izy. Vao vita io dia hitombo ary hiavosa mihitsy ary ny vato sarobidy isan-karazany mbola hipoitra eo. Ee! Izany ve? Tsara kosa izany ko. Ka inona ary ilay takian'ny masina mba hamerehana izany e, raha tsy mahadiso? Humm, sarotsarotra hoy aho teo ka. Ah, zaza kely vao teraka ilay izy. Zaza mena vavy e! He, io no entina latsa-drà eo amin'ny karera. Io no takiana. Ah, ma maninona tsara hoe zaza kely vao teraka? He, izany no takiana. Satria hoa ota faty ny toerana ka mila azy io alatsa-drà eo. Ahoana ny ahavitanay an'izany ry Ingahy Rakoto a? Fomba ahoana ny azahoanay an'izany? Tsy maintsy mikaroka nareo raha te hanolo fitrandrahana vato e! He! Tadidio fa harena azo avy amin'ny kalanoro no alainareo eny amin'ny karera ka mila tena mila manaja ny fitsipika omeny. He he! Zay! Fa kalanoro ahoana koa izany e? Fa angaha tsy harena efa mipetraka fotsiny ireo? Tsia! Ny kalanoro mitantana azy io. Kalanoro! Hay ve e! Dia ahoana izany? Rahoviana no mila atao ary ny sorona e? Rahoviana? Humm, tsara fipetraka ilay fanontaniana e! Amin'ny tsinam-bolana e! Efa tsy ela intsony izany. Eny ary fa ho dinihina tsara izany dia maka aty aminao izay rehefa mahita ilay zazakely io e! Tsy atao ela anie hoa e! Mety hiafara amin'ny ainareo aza io raha toa ka tsy tanteraka. Izany ve? Ao fa ezaka izay e! Dia misaotra anao. Izay aloha fa hangata-dalana amin'izay angamba aho ko. Eh eh, ndao ary e! Velomy anie ry tovolahy dia atandremo anie hoa izay e! Ah, inona nareo efa ato? Ie. Ah, nanao ahoana ny tany? Inona lesy no azo ambara? Misy azo antenaina ihany ve? Misy azo antenaina tokoa fa mafy mafy ihany ny zavatra takiany e. Mafy mafy. Hmm, fa ahoana hono? Izany hoe voaota faty ny tohina ka mila anaovana sorona e. Ary tsy maintsy satria mety hiafara amin'ny aintsika raha tsy tanterahana. Zany ve lesy? Dia sorona kosa sorona omby no tadiavin'izany. Dia ahoana anefa ny hiafarantsika amin'izany? Oay le kie, akoho tsy mitaiza akory ity ve lahy hoe adala? Mora kely raha izany. Tsisy amin'izany mihitsy. Satria ota fady dia tsy maintsy anaovana sorona hoy aho teo. Ka raha tsy izany dia miafara amin'ny aintsika mihitsy ilay izy. Fa inona ary ilay izy e? Zaza mena vava ilay izy a! Zaza mena vava mbola vao teraka mihitsy. Izay no takian'i Waladada eo amin'ny karierantsika amin'ny fotoana sasakalina. Inona tsara lesy e? Izany e! Zaza kely vao tera-bao, zaza mena vava hitanao ilay mbola menamena vava kely iny mihitsy. Izany ve lesy dia mbola mampime an'i Lety ihany? Ah, ka izany e! Fanahana kalan'eo izany hoa, izay ilay izy. Hum, mba hafahafa koa lesy izany ka! Aiza no ahitantsika zazakely mena vava ohatran'izany? Ezaka hitady lesy e! Tsy maintsy hita io na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana ny azahoana azy. Hum, eny ary e! Aleo fa koziko ry zalahy e! Dia mba mampitady azy any. Mpiasa bobaka be ireny koa ve lesy raha miaraka tsy hahita a! Zay indrindra mantsy. Vehivavy bevohoka efa akaiky ho teraka no tadiavina dia io no araha-maso mandra-paterany e! Zay indrindra ange hoa e! Mety tsy ho sarotra ihany raha ohatra ka miray hina tsara tsika. Ka zay indrindra ange lesy e! Raha tena vonona hikarama ry zareo an, tonga dia miray hina mafy tsika. Hum, fa na izany aza mila mailomailo tsara tsika a! Sao mantsy hivoaka ny tsiambaratelo ka higadra eo. Ie, zay indrindra. Tsy maintsy ampahafantarina azy tsara izany fa fonja no miandry antsika raha miparitaka ity resaka ity rahalahy nga. Naki, rahoviana moa ndry ity miteraka e? Mba misy manako-tsarana? Mety afaka tapa-bolana eo ry Neny raha ny tokony ho izy a. Ny mivady koa anie mety tsy ho eto amin'izany e! Otri, fa ho aiza izy no tsy mba hanatrika ny fiterahanao akory e? Ka handeha hanao mission any Tamatave any izy amin'ny herinandro io dia mety mbola tsy ho tafaverina amin'ny andro aterahako mihitsy. Humm, nefa anie dia tokony mba hanatrika an'izany izy e! Humm. Za dia tsy afaka mba mietra e! Zava-dehibe anie izany hoe ho tera-bao izany akia e! Asa tsy azo ialana hono ny any e! Fa dia homano daholo izay zavatra ilaina e! Efa saika azo daholo fa ny bodofotsy izao sisa no jerentsika androany io. Fa hono ho aloha e! Hoe ahoana? Lahy hono izany ity zanak'i Ndry ity sa vavy? Raha araka ny ikoa natao aloha dia lahy kely e! Tsara kosa ko! Lahy kely izany vao manomboka hiteraka? Nga tsy faly be koa Franck vadiko e! Oay! Efa hita ny toerana hividianantsika bodofotsy ry Neny a! Eny akia e! Safidio ary moa e! Aleo fa za miandry an'ity entantsika sasany eto ity e! Ataovy an'ilay tena matevina tsara fotsiny mba hateza e! Eny ry Neny a! Aleo fa ito izao no tsara sady matevina tsara. Varotra ô! Aty aloha elah! Hein? Fa misy inona indray ity e? Mbola variana miresaka sipa tamin'ny FB tato koa lesy za dia somary gagagaga kely ihany. Ah, mena lahy ah. Zay nareo zay rehefa asa hoa dia asa fa aza mbola variana amin'izany sipa izany. Izany sipa izany an, rehefa misy ny vola dia hitan'ny lahy foana. Hum, fa zao e. Hum. Araka ny vao nampita ny zeva-piarantsika dia. Dia, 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 dia ahoana lesy? Ahoana kosa? Tapahan'ny lahy koa ny teniko. Mba mandrasa kely lesy aloha. Hum, kozio ary ilay izy e, kozio haingana. Ao fa koziko fa miandry hoa lahy ve aza be anona any zany fa tsy inona ary ity. Raha i Zefa tena tsena iny an, dia nahita vehivavy iray mpivoka be ka narahany maso. Hitany soamantsara hono ny tranony. Mety afaka herinandro eo an, dia ho teraka hono io vehivavy io raha araka ny filazan'i Lery azy. Ein. Vaovao tsara be kosa lesy zany ko. Tsara be mihitsy. Dia aiza ho aiza moa izany ny toerana misy an'le sipa io ka? Le ramatoa moa izany? Aa na ramatoa na sipa mety foana satria efa bevoka e. Raha ty lesy tena mampalahelo. Marina izany. Atao hoe tsy lavitra eto ange e. Any atsimotsimo kely any miala eto. Manaraka ny lalana mivoaka ny tanàna iny e. Hitanao ve izany resaka izany? Eh si, elah ty lesy manana ny elah ho zazakely ary a. Ny olana kely izao dia tsy haiko hoe Raha sanatria ka ny hopitaly izy no miteraka dia ahoana lesy ny fomba hakana an'ilay zaza a? Asa indrindra e! Fa tsy olana na eny amin'ny hopitaly izy na any anaty tranon'omby na aiza na aiza. Fa ampiriny amin'ny mission efa natao lesy izany raha tsy maintsy atao a! Mitondra fitaovam-piadiana fotsiny. Hum, toerana somary betsaka koa anie ity e. Zay aloha dia marina e. Hum. Dia efa milamina izany iny ko. Kôzina fotsiny Razefa a, anaraha-maso ny vehivavy iny manomboka androany. Aa, reveko izany fikanina izany. Rindra, andeha hody aloha ki zaka a! Ndry ty ohatry ny toa mbola tsy ho teraka ihany ko. Fa hanao inona indray neny e? Sahirana be anie za vao lasa ianao e! Ny vadiko aza efa mba tsy eo. Ny ketaka mpanampinay koa hitanao fa mbola tsy zatra asa tsara. Hita ndry e! Hijery an'ilay biby fiompina ihany hono e za e! Izay ihany ny diako any dia miverina aho. Fa aza matahotra ndry e, tsy ela aho dia tonga eto indray. Eny indray ary e, tsy maninona fa mandehana. Ary maninona raha tsy malok'endrika ohatran'io e? Antsoy fotsiny aho vao misy manahirana fa tonga eo aho. Na sanatria koa mihetsi-jaza tampoka. Ao fa antsoiko neny e. Dia mba tonga dia mba mitondrà aho koa matavy avy any. Ilay novidian'ny vadiko ato mantsy ohatry ny mahia keliko. Efa tao an-tsaiko izay na tsy mbola niteny izy ndry ka. Ao fa hitondrako an'ilay rain'akoho tsy mahatondrahanaka izay ndry a! Atao aro an-dry rehefa mifaly ndry. Misaotra ary e! Fa zao koa aloha e! Aza dia miaka-midina amin'io tohatra io intsony fa mireraka anie ianao e! Mila maka aina tsara manko. Eny re a! Zay ary e! Zay fa lasa aho dia hariva ny ihany aho dia miverina. Alina sahady indray ity ny andro fa toa mbola tsy miverina foana Neny. Fa nisy inona loatra aza no tsy nampiverina azy e? Antsoina tsy tratr'antso. Fa naninona re e? Andeha aloha aho hatory ka. Oay! Toa misy manaikitra anie izany kiboko izany e. Kay! Tena marary ka. Inona ary no azo anatampoka teo Andriamanitro? Sanatria ho teraka ve? Izao ve ilay hoe mety zaza izany? Tsy haiko. Tena marary aho ka. Inona ny ataoko? Aleo andramana antsoina indray aloha neny ka. Aiza moa ny fonako teo? Ah, ity an-tanako ity ihany kay. Tena mbola tsy tratra antso foana neny. Neny koa rangaha. Iza indray ary no antsoiko? Franck hivadiko anefa lasa any ambanivohitra toerana tsisy réseau mihitsy an. Inona koa ary ity nahazo ahy e? Ketaka mpanampinay koa ity tsy azo antenaina. Sa aleo fa irahako vetivety any amin'ny sahoby namako ato avaratra izy ka. Ketaka! Avia aloha ndry e! Midira aty! Ndany ndry mba mankany amin'ny sahoby vetivety dia teneno izy hoe ilaiko maika aty hono hoe. Haingana an! Ito misy torche hitolovan-dry lalana. Kay! Tena vao maika mihamarary mafy an'ahy izany kiboko izany. Sao angamba nantsoina hoe mety zaza izany. Mila tsy hahay mamindra intsony aho marina. Miaritra aloha rindra. Mifohaza lesy Tolanga! Efa mampitovy sahady be koa ve lesy i Vako? Olky! Misy asa maika hoa! Fa misy inona e? Misy ankoa lesy tena manaitra. Nareo matory be ko! Angaha dia asa maika be ohatran'ny koa izany e? Niantso ahy teo Ziva fa mety zaza ao an-tranony ao amin'izao alina izao hono ilay vehivavy ka mila vonjena any izao dia izao. Kozy ve? Andraso aloha fa hifoha haingana aho e. Haingana kay ialahy sao misy olon-kafa tafiditra ny tanàna e. Toa mbola izy sy ny mpanampiny ihany mantsy ny ao izy efa teo a. Hum, hay, zavatra mora kely anie izany e. Fa na izany aza mila vonona lalandava isika. Mila mivimbina basy tsara ihany koa fa hafa mety zavatra hitranga izany a. Izany indrindra e! Ah, ireto ny basy ireto. Samy misafidy izay manavahana azy fotsiny. Ay, tsy maninona lesy izany e. Ary aleo angamba hitondra an'ity kalaky ity mihitsy aho. Kalaky ity mihitsy ve lesy ny entin'ny lahy? Ah, tsy hoe aza mba niaraka tamin'ny chef Rami lesy ka nahazoana an'ity kalaky ity e. Kalaky tsara tarehy. Ie, iny namana matoky be mihitsy ka, milay iny bandy iny. Ary an, andao amin'izay andeha e. Aleo mitondra fiara ihany na izany aza. Aza adino ny saron-tava sao dia misy makoboy hoe tena ralanga sy bitovy ireny a. Ah, raikitra ary izany e. Ah, tsy misy miverina eo fa inona raha tsy tonga ny zaza mena vava. Za indray nareveko izany fitiavana izany hoe dokodokotsa kely izany rangahy midokotra mba hanina dona kely fa inona ary ity. Ah, mboka resy izany na sira. Ty le trano efa somary misy signal io jefa. Ah, toa trano mifefy tamboho avo be nefa ity izato izy e. Ah, toa inona no fianikan'izy ity ah? Mianika mitady lesy ah, mitady ny atao akany. An, ampidiro aloha masika e. Iza no mahita sao dia misy caméra miafina eto ko. Lasa. Ary aleo atsipiko aloha ity tady ity e. Zay. Taro ary e. An, io miainga tsika e. Moramora ihany ah. Aleo hitahitako ny lalana amin'izay. Tena aleo rangahy hianika amin'izay ah. Hitovy koa ity efa tafiditra tamboho sady. Tena avo be koa anie izany tamboho izany e. Mihevitra angamba zareo fa tsy hisy ho tafiditra eto mihitsy na ho tafihanika amin'ity tamboho ity izy. Moramora ary ity ah. Aleo, aleo fa misy tsilotsilo eo ambany eo. Moramora. Tany malalaka be ilay sady ka. Hatray tany be party ity ah. Tany malalaka midadasika. Aza variana mijery tokotany malalaka sy midadasika aloha fa jerena ihany ireo vao. Aleo manaraka an'ity maizimaizina ity aloha. Manarahaba tarehy anao karaha. Haingana e! Manao aloha izy. Ary efa ve ilay tsy tsy namantsika ato ka? Ilay reny tsy kilo ivelany eo ka. Manana izay zava-misy any ivelany any ve ty? Hay ve e! Ary ve lehilahy nge fa misy olona mivezivezy nge eo ambony eo e! Aiza aiza aiza? Io ilay zalahy. Aiza e? Io mitazana eo am-baravarankely io. Mbola mazava be konko ny jiro dia tazana tsara ka. Ah, io ilay izy ilay ramatoa hiteraka. Io ny harena be. Hay ve e! Aleo tonga dia ho vonjena any. Andeha. Ka maninona moa raha andrasana tena hoe ho teraka tsara mihitsy aloha izy vao vonjena fa sao mantsy raha mahatsikaritra antsika izy dia tsy latsany eo ny zazako. Tsy latsany ahoana aloha ity izany? Tsy aterany e. Hay ve, aleo aloha lazana kely aty ambany aty dia izay vao mankany aminy e. Eny ary letsy e. Rekiako. Tena efa alina ity vao tonga eto amin'ny ville marina. Taxi-brousse mitondra koa moa tena raharaha be. Mba amidiny roa izany raha fiara. Mbola nofy ohatr'izay hatramin'izay nivezivezena teto. Aiza ve ka iny koa mba mipanina ihany ny an-dalana. Aleo aloha hitady taxi dia hampanatitra anay indrindra e. Ndry. Asa re izay mba nanao ahoana izy any an. Telefaonina koa ity dia tsisy ny fandraisana mihitsy fa dia faible ny batterie. Dia tsisy taxi koa. Hay, ity misy taxi. Taxi! Taxi azafady! Kay! Tena marary be. Neny ô! Neny a! Maty aho! Tena efa kely sisa dia ho teraka angamba izany. Tena manaikitra be. Oay! Ary toa misy olona roa misaron-tava mitsaitsaika mandeha manatona ny varavarana iny. Andraso hoe jereko tsara eto am-baravarankely eto. Andriamanitra ô! Sanatria dia jiolahy mpandroba ve? Lehilahy mitondra basy. Inona re no ndeha ataoko e? Ny andro ity efa alina be. Amin'ny firy moa izao? Toa efa amin'ny folo ora alina. Hay, hay. Ary ketaka teo koa anie mbola tsy niverina foana e. Sanatria ve dia efa novonoin'ireo jiolahy ireo e? Aleo tapahako haingana ny jiro dia maizina tanteraka ato an-trano. Avy eo mandady miakatra any an'efitra any ambony any. Kay, kay. Tena mila tsy afa-mamindra intsony ny tongotro. Ty eto ny compteur. Pihako amin'izay ity. Izay efa tapaka daholo ny jiro. Hiakatra ny tohatra amin'izay aho. Hay! Aleo arehitro ny torche ato anaty phone ka hitsilovako lalana miakatra. Hay! Maty aho! Tena misy manifika be eto amin'ny fotrako eto. Aleo miezaka ihany. Somary sarotra koa ity tohatra miakatra ity. Kely sisa e. Kely sisa. Tafiakatra ihany aho marina. Eto amin'ity efitra iray ity aho no hisitrika. Sokafana ny varavarana dia tonga aho. Soa ihany nisy an'ity telefaonina ity aloha hitsilovana lalana. Hiantso polisy amin'izay aho angamba ka. Mitaintaina mafy aho izany. Aiza moa numéro dia iny? Ah, ito ka. Minjany fa misaonina. Toa tsisy mandray koa ary ity. Aiza ô? Mba raiso moa e. Tapaka ho azy. Aleo averina indray. Allô? Inspecteur Ronjo no mandray anao. Vonjeo re tompoko ô! Misy jiolahy tafiditra ny tanànanay. Fa aiza ianao no mipetraka? Ety amin'ny villa kantokanto tompoko. Trano miloko mangamanga dia misy tamboho, vavahady menamena. Eny ary fa ho avy izahay hanavotra anao amin'izao dia izao e! Misaotra tompoko. Soa ihany fa tratr'antso izy teo. Andriamanitra ô, arovy izahay mianaka amin'ity alina ity na dia mbola ato an-kibo aza ilay menaky ny aiko. Ampio ahy hamoaka azy. Tena notapahany marina ny jiro. Tena efa vitsy be izy izany e. Hum. Ary mety efa kopy izy fa misy olona tafiditra angamba ato. Izany indrindra e! Mety tsy kopy mihitsy fa mety efa sopera na koveta tsy haiko intsony. Ka noho izany e, dia mila mailo sy mitandrina isika manomboka eto. Dia inona ary izany no atao manaraka e? Tsy maintsy efa niafina izy zao ko. Tadiavina ao an-tranony lesy a! Tadiavina! Olona efa ho teraka iny fa tsy maka aiza intsony akory. Ay, ary aleo poirina any ity varavarana ity hisokatra e! Dia miditra avy hatrany. Andraso aloha! Andraso aloha ohatran'ny misy fiara mijanona ao ivelanao izany. Eny tokoa lesy! Tena misy olona mandondona tokoa anie io varavarana io izany e! Andraso jereko iny fa ela mifena tsara. Haingana lahy mifena e! Ary fa maninona koa ity saron-tava lahy nesorina? Fa misy inona? Ka tonga dia ho fantatra hoe jiolahy ity raha manao saron-tava. Ialahy ve adala e? Eny marina lesy ko. Tandremo tsara ary lahy a! Sao ka efa polisy izany tonga izany ko. Tsy kiloviko ange aloha vao manokatra azy ah! Ah, izay aloha e! Aiza foana koa ary no tsisy mamoha e! Sa efa resy tory ry Indra sy Ketaka? Dia inona moa izany no ataoko raha tsisy mamoha? Efa enina minitra izay aho no nandonona teto fa tsisy olona mihitsy. Oay, izany kay efa misy mamoha indray. Ary toa lehilahy lava ranjanana be no manokatra ny vavahady. Manahoana ianao? Saika hoe hanao inona azafady? Ralisy a! Reny indrindra ange e! Fa ianao iza azafady? Ohatran'ny olona mbola vaovao be amin'ny masoko mantsy. Hay ve ianao no renin'i Rindra e! Za naman'ny vadiny. Vao tonga io hariva io aho. Ao Mandrosoa. Fa ohatran'ny tsy ao ny vadin'i Rindra e! Raha mba fantatrao mantsy fa ity olona manoloana anao ity anie dia hum. Ie, mbola nankany amin'ny faritr'i Francky vadiny. Ary mba nanao ahoana marina ry Indrao e? Efa bevoka be mantsy izy iny. Matory aloha izao a! Efa any amin'ny lanitra fahafiry izay izy ko! Aa, tonga dia mandehana fa mbola hanidy vavahady aho Mama Rindra. Eny azoko, lasa aho. Iny fa miditra mampavahady ilay olona tao ka. Ah, ramatoa be ilay izy izany e. Hum, andraso fa tsy neniko eto amin'ny maizimaizina eto. André, fa tapaka anie izany jiro izany e. Tena maizina be. Iny fa kely sisa dia tonga. Hum, ary aleo rangaha asiako rano ity hotorana. Isa. Roa. Telo. Inona fa nianjera? Ah. Hum. Tsy atahorana hamono azy olona kapoka nataoko teo e. Ohatry. Ataovy vonoa olona indray ity ramatoa be teo fa ahoana? Fa za angaha niteny an'izany hoe vonoa io? Hum. Fa ohatran'ny manelingelina amin'ny asantsika lesy e. Sady nikapohako moramora koa iny izy teo ka mino aho fa tsy hampanina azy iny lesy a. Le tiako lesy tena daika be. Zay no mahavoa anareo nianatra tamin'ny école tsisy rindrina ity. Nefa dia io ramatoa io no saika ampitaretina ny lalana miditra any an-trano hakana ilay zaza. Io ange ity renin'ilay vavy bevoka e! Zay ve? Za ve moa lesy nahalala? Za ve nahalala efa mba manontany aloha fa inona ary ity? Aleo ary fa velomintsika indray ity e! Olo ity e! Ary ny fibre ange izany finday ary lazany fa mba jereo ihany aloha. Andraso aloha, andraso. Eny marina. SMS ity e! SMS avy any amin'i Zefa. Dia hoe ahoana hono? Ahoana ny causerie? Misy fiaran'ny polisy mijanona hono teo ivelany eo a. Marina hoe lesy? Izany e! Dia inona izany lesy no ataontsika amin'izany e? Niantso polisy ady anie izany kala e! Aza maika elah, aza maika elah fa be tovo ny tim manao ny planina rehetra aa. Azao no dia atao a. Za miandry aty ivelany aty a, fa elah mankany an-trano maka ilay zaza. Zaza tsy hitsitsiana mihitsy rehefa mahasosotra. Alaivo an-keriny eny aminy ny zaza e! Alaivo an-keriny ao anaty kibo moa izany e! Ary raha ohatra hoe tsy voatohatra elah izany ilay ho velanao izany dia ahoana? Elah irery ange ry tiany any e! Elah ve dia vita hifanana amin'ireo polisy be dia be ireo? Mangina lesy elah! Iza miteny an'lah fa polisy be dia be ny ao? Zavatra asiako ataon'lah, mandehana alaivo ilay zaza fa tsy be kozy be. Tsisy atahoran'lah ny aty amiko aty fa za lesy efa tena. Isika daholo no ambony rehetra. Eny ary ko. An'lah fa tsy ianareo foana e, an'lah lesy e. Eny ary e, dia samia mailo fotsiny izany tsika mitrano. Ah, zay. Za mitondra an'ilay zaza atao sorona dia ialahy tonga dia miala eto. Sûr! Ary efa araka ilay zaka. Zay, manantena aho fa vita an'lah koa izany ny any a. Tsy misy miala lesy eto raha tsy mahavita an'ity affaire ity tsika. Sûr lesy bossy a! Aleo aloha antsoina ny olona niantso teo fa ito angamba izany trano izany ka. Aleo tsy tonga dia miditra misosososo any sao mba efa ao izany jiolahy izany. Allô? Inspecteur? Ie. Za ihany ity e. Fa manao ahoana ianao izay? Akaiky ho teraka ry aho tompoko. Fa akaiky ho teraka ahoana madama? Izany tompoko. Nefa tsy mba misy afaka manampy anah mihitsy ato an-trano ato. Izaho sy ny heriko ihany sisa ny ato. Ampio re aho inspecteur a! Fa angaha tsy hoe misy jiolahy manafika no ilainao ny fanampiana avy aty aminay e? Tokony dokotera anie no nantsoinao fa tsy izay e! Ie, izay koa ao anatiny ka. Fa rehefa mivezivezy ao ireo jiolahy ireo, saingy miafina aho dia tsy hitany. Marina ve izany madama? Tsy haniry loza ho an'ny tenako re aho. Ataovy ary aloha izay hampivoaka ny zanakao fa ho avy ihany izay hanavotra anao. Mitandrema fa jiolahy mirongo fiadiana anie ny ao e! Ok, ok. Aleo mihodina avy aty atsimo aty fa raha eo ambavahady mora hita an'izay jiolahy izay. Mba mahery vintana koa aloha izany zanak'ilay madama izany ka. Aiza ka eo am-piterahana dia efa misy mifofotra. Ary aleo mihanika eto amin'izay aho. Isa, roa, telo, izay. Mitsaitsaika manaraka an'ity vodirindrina ity aloha. Aiza ho aiza amin'ity hevitra maro be ity ary ny ataoko an'iny vehivavy iny? Betsaka hevitra koa moa ankizy ko. An'izany tsy hitako anefa e. Hum, ezahiko aseho tsirairay daholo ireto hevitra ireto. Inoako fa hitan'i Bekovo tsara kosa aloha ny any ivelany any. Mahatoky ny herin'iny bandy iny aho. Ampafiry misy efa nataony koa moa izy ity e. Hum, andraso. Ohatran'ny kasoasoako izany ity hevitra anankiray ity e. Ataony tsara indray nefa. Aleo rangahy tonga dia jerena ato. Toa mihidy be nefa izany. Aleo rangahy tonga dia forcena hisokatra. Domiko mafy any fotsiny ity dia izy teo izany. Hum. Toa tonga dia kabahana dia tonga avy hatrany. Hum. Efa misokatra. Mailmailmail ihany lah fa sao dia misy zavatra mitsanga-tapy eo ka mivoha mafy eto. Aleo tolovana tsara. Nefa anie toa ohatran'ny tsisy olona ato izany e. Fanaka lafo vidy be daholo ny ato. Hum. Tsy akambo reto ka. Ilay zazakely izao no tanjona. Efa tapitra voadiady daholo ny ato. Aleo indray any amin'ny efitra hafa rangahy ny hikaroka. Mino aho fa tsy maintsy hitokana iny. Ah, mila tsy mipoitra foana ilay polisy tao ivelan'ny vavahady tao ah. Folo minitra izay ny nilazako azy teto izay. Nefa andraso ah. Hum, mety efa tafiditra ihany fa tsy hitako. Mety hoe mihoatra ny tambotry ny nataony teo angamba amiko. Kofona koa amin'izany setroka doran'ny salady ambadika janga. Mety tsy hitako izay nahatafiditra ilay polisy iny. Hum, mino hamelo tsara elah zany Rabeto ah. Ah. Lasa, aleo mifindra toerana aloha. Tsaitsaika manaraka an'ity lalana ity. Eto izao somary maizimaizina tsara. Mamindra moramora aloha. Ray, roa, telo. Aleo telo ihany angamba mamindra aloha dia eto indray mitapify kely. Ay, ary ohatran'ny nisy alikaonserana teo ah. Lasa hoe, hum, inona tokoa ny an'lah? Lasa eto ianao fa aza maika e! Ah, tonga dia asiako ianao fa za koa tsy te hialala izay tiana atao. Hum, eny, eny fa tamby. Aza mihetsika! Ambony ny tanana! Kay ity e! Tena tratra marina. Tena ny azy no tonga aloha. Tsy nampoiziko indray ity. Apoakako amin'ity anie ny lohanao fa tsy misainga aho. Isa. Roa. Tsisy hevitra intsony ity. Aleo mody alatsaka aloha ny basiko. Hmm. Zary. Petraho moramora ny basy. Mahafinaritra rehefa mora tenenina ohatran'izao zany ny tena vorotsiloza kely e. Aty ambony ny tany e. Ary lasa mandeha eo aloha teo. Miditra any an-trano mijery an'ilay madame teraka. Mikeny e! Hum, mahaleo eto ity basy ity. Polisy mihanahana tsy. Mpiaro ny vahoaka sy ny fananany hono nefa izy ity ary. Hum, haingana e! Kay! Maty aho! Maty e! Tena marary aho. Mila tsy ho zakako intsony. Aiza foana koa ary ilay polisy nantsoiko teo fa toa mbola tsy hita foana hatramin'izao. Ny jiolahy nefa efa injany mikaroka anà ao ivelany ao izany. Andraso hiverenako antsoina indray. Ary toa tsy mandeha ny findainy. Tena tsy mandeha marina. Fa henoko manina androany. Azoko tena androany. Aleo tonga dia sokafana varavarana dia miditra rangahy. Atao moramora ihany sao manaitra azy. Eh, io koa iny ny lahy, io mijoro io. Io fa efa akaiky ho teraka. Tonga dia alaiko io zaza io ka. Ho latsaka io tonga dia tatazoko avy hatrany. Alefaso madama. Alefaso fa efa eto aho e. Alefaso malaky. Io. Kely sisa ramatoa a. Kely sisa. Iza moa ianao ty anao ty amiko Aza matahotra ianao fa tsy haninona anao akory aho ny hahatongavako eto fa hanavotra anao aho. Iza ianao e? Moramora e. Ianao aza aza manahy an'izany. Tonga haka ny zanakao aho. Sao mba mandainga ary ianao. Fa basy atao inona koa ity atsofoka ity? Basy mba firavaka fotsiny ve ity e? Tena ahoana ianao no misaron-tava ary ka? Izany koa ve dia saina-tsaina ramatoa a? Dia latsaka ny zaza atao. Mba manao saron-tava sao mantsy misy mirahalahy ny fisiako anaty anao e. Hein? Dia alatsa moramora ilay zaza fa sao dia tsy ho latsaka eo. Hein? Alatsa moramora ihany. Mandainga fotsiny ity fa hita fa jiolahy mitady handroba. Mandehana ianao mivoaka any e! Sady tsy menatra ve ianao mijery anah eo e? Oh ramatoa kely a! Efa kely sisa ange ianao dia ho teraka e! Manina mafy sisa! Eo! Eo fa efa kely sisa dia ho teraka ilay zanakao! Alefa! Za kosa ve dia hanaiky ataon'ity jiolahy ity takalon'aina eto e? Aa! Vao misy hirika kely hamelezako an'ity dia asiako ity. Iza koa ary izany mihaino izany ry ity e? Ohatran'ny fibre izany fonako izany. Aiza? Ay, ay, ato am-paosiko eto. Mba dia bandy nasaiko manara-maso ivelanao koa ary izany. Lasa e. Io tokoa fa lery ity mibibabibana ity. Hay misy sasika fa tsy bibaka. Inona hono izany lazain'i lery izany e? Io fa variana mikitikitika telefaonina. Tonga dia asiako amin'izao ity. Ia! Ay! Ary araraotina alaiko koa ny basy. Ay! Kay mety e! Kay, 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 kay. Sao fa mbola misy poleta iray miafina aloha aty am-paosy patalohako aty e. Aza mihetsika intsony ry tovolahy a! Basy tsara fanina anie ity an-tanako ity e! Tsisy monga aminao aho a! Basy tsara fanina, basy tsara fanina. Za koa asa. Kosa sady maka ny basy tsy moramora. Mifona re tompoko, tena mifona e. Ento aty ny tanana asiana menottes e. Haingana. Ary toa mitady haka basy? Aleo fa tifiriko iny tanana mitsolatsolana iny. Kay! Kay! Ay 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 ay! Maty ny tanako e! Kay! Efa niteny anie aho hoe tandremo ny fihetsika e! Aza aleo alaiko izany basy izany. Aiza ny rano? Tsy mety tokoa ny misisika amin'ny pataloha ity. Dia ento aty amin'izay ny tanana mianao tena. Ay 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 marary fona re tompoko fona e! Te hanao aminy eo. Efa latsaka soamatsara. Ary aleo alaina any aminy amin'izay ka. Fa ataonao inona ny zanako? Miala ianao e! Avelao ny zanako. Ramatoa, zanako ity fa tsy zanakao. Ary aleo ho tezaiko izy e. Avelao aho ny zanako rangahy ty a! Avelao aho! Zanako nankarary anà anie iny e! Tsy omeko anao izany iny. Tsy maintsy eto ity ramatoa kely a! Mila anao iny tety fitondrana Ivato ry zandry kely a! Aleo mba hanaraka anay lahy e! Vonjeo e! Vonjeo e! Misy olona miantso vonjeo any ambony any izany fa aleo jerena haingana. Ity jiolahy iray ity kosa fatorako eto mba tsy ho afaka mandositra. Eh, aka omenono kely aloha ity ramatoa, hoentiko mantsy izy ity. Io no mba ampinono kely e. Tsy omeko anao izany ny zanako e. Tsy omeko anao na oviana na oviana. Misy famaliana ange ato izany e. Aleo tonga dia hidirako tampoka. Ory tovolahy, ataonao inona iny zazakely iny? Ah, ny resaka eo, ary toa polisy. Aza manantona ahy ianao a! Azerako ho faty eo ange dia zaza mena vavy ity raha manantona ahy eo ianao e! Hum, manatona eo ihany ary fa taperiko ny ain'ity zaza ity a! Eh, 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 moramora aloha ianao a! Tsy hanao inona anao aho. Apetrako ity basiko ity, raha izay no ilainao. Hum, dia mitaha e, mitaha ery ananona ery. Vonjeo re ny zanako tompoko ô! Lasany anie ny zanako e! Aleo alaiko tampoka ny basiko dia ambanako avy ato afara. Ento aty iny zaza iny ry tovolahy a! Tifiriko anie ianao e! Basy tsara fahana ity! Tsy hijanona izany! XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny valo ora alina. Oh, oh, vonjeo ny zanako ity nalatsany iny. Ny zanako, ny zanako. Aza mihetsika mahery intsony fa apaokako amin'ity basy ity ny lohanao ry tovolahy a! Io alaivo haingana io zanakao io madama. Ianao indray ry jiolahy tsy vanona ity a! Miomàna fa hizaka ny asa ratsinao any am-ponja. Aiza ny tananao roa? Misaotra tompoko fa avotrao ihany ny zanako. Tsisy fisaorana madama. Ianao moa ilay niantsa nila vonjy teo? Hum, eny tompoko. Arahabaina vita soa ianao. Lahy sa vavy ny zanakao? Lahy kely. Tsara izany. Fa nankaiza daholo ny olona ato aminareo no nitera-drery tato ianao e? Tsy eo ny vadiko fa any amin'ny faritra. Ny reniko indray nidina any ambanivohitra dia mbola tsy tonga hatramin'izao. Mpanampinay iray izay izao no teo dia nirahako haka an'ilay namako dia mbola tsy tonga foana hatramin'izao. Raha ny tokony ho izy dia mbola tsy ho teraka androany aho nefa moa teraka soamatsara ihany izao. Na dia tao anatin'ny alina mangidy aza izany. Hay ve? Fa tsara aloha raha mandeha eny amin'ny hopitaly eny ianao a. Andao ateriko eny amin'ny hopitaly aloha vao manatitra an'ireto jiolahy ireto amin'ny toerana tokony hisy azy aho e. Arahabaina akia zanako tsy maty fahamalaina. Nomen'Andriamanitra an'ity lahy kely ity ihany koa ndry. Misaotra Neny a! F'inona marina hoa no tena nahazo anao ka nahatorana anao tao an-tokotany ireny e? Nga kitso loza! Alina teny an-dalana ny taxi-brousse nitondra anà. Dia avy eo aho nitady taxi nanatitra anà taty. Tonga teo am-bavahady aho an! Efa lehilahy ranjanana tsy fantatro hafahafa be iny namoha teo. Dia nilaza koa anie ity izy fa hoe naman'ny vadin-dry hono e! Angaha? Ie. Vao tafiditra indray nefa hozy izy ndry an! Tonga dia nisy nidaroka. Dia tsy haiko hoe kapoka avy aiza. Fa dia efa nareo efa tonga teo an-tokotany iny nitamberina ny aiko. Tsy haiko e! Torana koa angamba nandritra an'izany fotoana izany. Tsy vanona ireny olona ireny ry Neny a! Saika nalaina an-keriny koa ange ny zanako e! Drekako! Fa ataony inona moa nefa zazakely mena vavy e? Toa hoe ataony sorona amin'izany karera fitrandrahana vato izany hono e! Raha ny nanaovana fanadihadiana tany amin'ny kaomisarià izy roalahy manko no dia izay no nambarany. Humm! Nisy lehilahy hafa koa anie nanampy nanara-maso ahy e! Efa voasambotra koa moa io namany io. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra ka! Izany no tena hoe matim-bola! Tanora ankehitriny koa moa dia kamo hitady vola. Maninona izao raha mitady zavatra amin'ny rariny fa tsy amin'ny zavatra mamoafady ohatr'izany? Ka efa biby toetra anie ry Neny e! Fa isaorako an'Andriamanitra aloha fa azoko ihany ilay zanako e! Eny akia ko! Fa tena mbola tsy naheno tranga ohatr'ity aloha za raha tsy taminareo mianaka ka. Mafy raha ireny nahazo an-dry ireny. Tena mafy tena mafy. Antsoina ianao tsy tratra antso mihitsy. Antsoin'i Francky vadiko tsy tratra antso. Very hevitra aho. Ny hopitaly aty nefa mbola lavitra be. Nisy an'iny jiolahy tafiditra iny koa ka ny heriko dia niantso an'ny inspecteur. Hum, tsy ela taorian'izay tokoa moa dia tonga nanavotra an'ahy izy. Hum, tena isaorana azy retsy a, isaorana be dia be azy. Fa ahoan ho'a e, mba rahoviana ity vadin-dry no tonga? Dia mba efa mahalala an'izao zava-misy izao koa ve izy, fantany koa ve hoe teraka ilay zaza? Hum, mety rahampitso any izy no tonga ka. Efa niantso ahy izy dia nolazaiko ny vaovao rehetrarehetra. Hay, tsara kosa izany e. Tsy andriko ny hahatongavan'ilay vadiko ry Neny a. Ndry. Tena efa tsy andriko. Raha mba teto foana izy izao mety tsisy an'iny alina mainty nampahory ahy iny. Alina mainty. Alina mainty. Tantara nosoratan'i. Aloka Tefison.